Jiaby zay mpanaraka fandaharana ity agny amin'ny page na amin'ny toeragna maro samihafa zay ahitantsika na radio agny amin'ny faritra zay maheno ity fandaharana ity zay araka hitantsika tagny amin'ny page Cindy izay mpanakanto voasondrotra izay manomboka manana ny lazany no vahintsika tamin'ity andrany ihany ity tovovavy e, sady tavy eo ny volony hitantsika koa ny volony rahateo eto na izy niany teo dia maro fanontaniana jiaby izay napetrakantsika tagny amin'ny page sy ametrahako koa izay anatin'ny eritreritriko ato ka manasa anareo sahady hanaraka fandaharantsika hatramin'ny farany. Filam-baniny isan'andro, ambara zay tianao atao. Oh yeah. Telefony tsy mipetraka san'andro, melo sy hafahafa. Tambitamby fa tsisy fanao bevava. Antegna amin'ny aligny tsisy ivadiagna agnafana. Viavy hafandreo matsamagna azy. Tsy misy appel na te SMS na excuse am-boky fesy. Sortie baranana anti-regidragidra. Zaro impakiditra anao ka menatsiny ko ifindranao. Tsaotsa bye bye. Nao akagny efa misy mpanafana. Zaho aty rô maty nangomagna. Io tsy efako aloha fa samby miala. Masoavanao papa. Nao akagny efa misy mpanafana. Zaho aty rô maty nangomagna. Io tsy efako aloha fa samby miala. Masoavanao papa. Zayela, zayela, zayela. Oh, zayela, zayela, zayela. Eh, zayela. Oh, zayela. Zayela, zayela, zayela. Oh, zayela, zayela, zayela. Eh, zayela. Oh, zayela. Cindy a, raha hitany amin'ny resaka lamoziky anao a, Cindy izay fony ahafantaranay anao tsy hay olona avy aiza, azovy marina manakory mombamomba anao a, dia voalohany faly miarahaba anao zay Cindy a, naheniky ny vahiny eto amin'ny fandaharana Toera zegny, tonga dia rosoko avy hatrany koa ny fanontaniana voalohany, iza Cindy, olona avy aiza? Manatsara anareo jiaby magnaraka ny Toera zegny, za zegny olo avy agny Fenerivo, mbola ambanivolona Fenerivo Ouest, Ambodezigny Saranamba. Mety misy mahay, mety misy tsy mahay. Voilà. Oui, Cindy, eh, tena anao zovy fa ino Cindy ny fidiny ho ny anarana entinao anotaky anao hagnano resaka ny zava-kanto? I Cindy zegny efa nindosiko Facebook depuis 2015. Zay nagnano Facebook dia iny koa tiako Cindy zegny dia nindosiko. Fa ny tegna agnaranao izy? Sabina Marie Marielle. Sabina Marie Marielle. Nandeha nandesindesiny karaha io fotsiny le anarana Cindy fa tsisy fisafidianana azy hoe ah ty fa anatin'ny Facebook tato tonga dia mety igny. Ya, igny koa no tiako nindosiko anazy dia fo maro koa mahalala Cindy, Cindy dia igny koa nindosiko. Bon Cindy, efa manana tokantragno, vady, zanaka, manakory hatreto? Mbola tsisy zanaka. Za efa misy sipa fa mbola tsisy vady. Misy sipa tsisy vady? Ya. Fa i sipa eritreretin'ny vady ato ato sa manakory? Mbola tsy haiko. Mbola tsy haiko. Mbola tsy haiko. Izy ambony any mandahatra raha jiaby. Anao tsy mandahatra? Non. Bon Cindy, aiza tany toerana fitrahanao? Saranambana agny sa sa aty Antananarivo sa manakory ny fanaovanao ny projet sy ny tariny? Za aketo. Mipetraka aketo an-tanà. Ino zavatra ataonao fa hita mozika fa antony hiakarako eto Antananarivo sa nisy antony hafa dia après niomana mozika? Tarao zegny zay nipetraka ta Tamatave, ta Tanambao 5 tao zay nipetraka. Dia zao zay zay amizao nipetraka tô Antananarivo misy asa atao aty. Ya, aty ary Antaninarenina misy asanay. Io asa io tegna antony nahatongavana aty fa nefa anao nala mozika. Ino antony hoe nampiditra anao mozika fa tsy nijanona tamin'ilay asa izay nialana tanàna? Satria nisy confinement iny dia zegny nahatonga zaho nagnano lamozika. Avy tamin'ny confinement no nanao lamozika? Tsisy raha natao dia. Tsisy raha natao dia donc za nagnandrana. En plus le olo miteny hoe magnino Cindy anao tsy mba magnano lamoziky, anao magneva magnano magneva mpanakanto izy. Dia mba nagnandrana za amle hira meriny be voalohany nataoko dia tsy nasahy iny nataoko nagnandrana dia karaha mba tsaratsara dia nitohizako. Voilà. Ke efa vonona anao aminazy iny hotohizana zay lamozika sa ino dia nanao akory? Ya, vonona. Vonona. Ya. Bon, azovy zegny mpiara-miasa aminao amy resaka lamozikinao ty? Eritreritiny ny mpanoratra hira, ny studio fandehananao, misy ve sa mankarakory? Ie, misy ka. Misy maromaro zegny miara-miasa, miezaka. D'accord. Fa firy moa ny vita clip hatreto hiranao? Mbola anaky roa anao telo, satria mbola tsy ela, mbola nivoaka tamin'ny Mbola tamin'ny raiky? Ia. Efa telo? Efa telo raiky le clip vita, fa efatra zany hira mivoaka, hirako mivoaka, ia. Manao fahitanao anao hatreto hoe tegna efa raha tsapaka agnatinao fitiavanao mozika ty, sa hoe manao faritra aminao ty tereny zay? Tiako, misy fitiavana la mozika, tiako be. Jusqu'à zany tianao mbana amy resaka la mozika? Jusque lavitry zay, farany lavitry satraka. Bon, izy zao mba olo alainao tahaka na olo angalana inspiration amy resaka kanto ataonao ty? Za ndraiky tsy de misy olo angala tany fô. Tsy hoe fangalana tahaka manko zay, fa mba misy olo angalana inspiration anao, mba mizaha zay tiatianao raha atao amle artiste. Na en tout cas ataoko fô zay mety aminahy fogna ataoko, fa za tsy de mbola misy olo jerijereko hoe angala, hoe jerijerevana hoe ohatr'izao, ohatr'izao ataoko. Bon, misy olo mahita hetsihetsikinao ty, mipôzipôzy kaka izy ty, mamokatra volo, manambady vazaha anao sy mpanao ty sa gasy? Gasy. Gasy? Gasy pire, mainty be zay. Mainty be? Ia. Ia, fa tsy vazaha? Non. D'accord. Diso fanantenana zare raha ohatra hoe miteny hoe vady vazaha sy. Fa tsy vady vazaha? Fa za ndraiky fanerasera amy vazaha, fa za tsy vadim-bazaha. Non. D'accord, so anao zany tena gasy ny tianao vady ndraiky zay. Bon, mitaiza vatana anao sa manao akory amin'ny pôzipôzy hitako hoe? Non, tsy mitaiza vatana. Tsy mitaiza vatana. Zay raha tena tsy hoaniko. magnano sport. Zay raha. Efa karaha io fitaiza. Karahan'izao fo. Fa za taloha, za mbola, za firy taona? Za 18 ans, 39 kilos, mbola kely zegny. Firy? 39 kilos. Za mbola kely, mbola 18 ans. Fa za zao mba efa ngelengely. Ngengengely? Non, mba ngezangeza. Ngezangeza kokoa? Ia, ngezangeza kokoa. Ok. Mba metimety hely amin'ny politika agny. Na metimety hely. Ia. Cindy, mieritreritra anao hoe hagnano rythme zay tegna baka agny ambanivolo amintsika amin'ny sisina tanàna agny ty rythme mba tianao atao, sa rythme ireto vazivazaha ty fa ty fo tianao lalaovina? Zay ino lamody hitanao, tsy hoe lamody fa le hoe le monde amizao. Tendance amizao. Le tendance amizao boka zany mba tiako hoe atao hoe trap beat tropical, tena tian'olona amle sisisisiny ambanivolo any, le mba mihetsiketsika. Ke anao satria tegna amizigny le hetsiketsika tropical be? Samy magnano za io anakiroa nke tropical daholo, fa le ray farany foana le somary. Bon, hatreto anao fa nisy fotoana mba nanano choqué mba fa nataonao hatreto, sa mbola miandry, sa mbola misy raha fa nisy choqué nataonao eka tsy andry? Non, mbola tsisy. Mino antony? Satria fa elaela zay, fa olo taogno araiky mahely sy ny tariny. Nagnano hira? Ie. Ana mbola hely be hira. Na hely be, fa misy olo koa ty za raha mba misy guest hely raha amin'ny artiste. Sady amizao boka misy koa. Tsisy raha vita. Ia, fa mieritreritra tena zegny atao. Ia, non, miandry milamindaminy any. Milamindaminy. Anao mieritreritra mba mafitsirigny amin'ny artiste rehefa bezalahy reto atoato izao ohatra? Atoato mbola tsisy e. Fa anao mba magniry zegny ndraiky? Magniry zegny. Ohatra iza mba irinao mba tianao anaovana zegny? Miaraka amin'ny Elodie. Elodie ino tianao? Ary lehilahy raha ohatra ka lehilahy? Tsisy sa manakory? Mbola tsy haiko, mbola tsy haiko. Mbola tsy eritreretiko feky. Mbola tsy ary eritreretiko feky. Fa viavy fo Elodie fo. Viavy. Eritreretinao? Ia, tiako mba koraigninao zegny Elodie e. Zay tamizay sy Elodie ndraiky miaraka amin'ny resaka amin'ny Instagram, TikTok. Voilà. Zay mifandray be. Io tegna akaiky anahy indrindra. Amin'ny artiste Amin'ny rehetra? artiste rehetrarehetra. Izy zao sa izy ny artiste ankafizinao sa ino? Tiako be foana izy depuis nanomboka tamin'ny 2017, tiako be le hiranazy iny de. Mankafy be an'ino ty. D'accord, ok. Za ty mitany hoe resaka fialambolinao ankoatra ny lamoziky. Ohatra ny lamoziky, ino fialamboly hafa ataonao? TikTok. TikTok? Ya, TikTok za 150 000 abonnés. Ah ouais? Yes, avy amy voly ty, boriboriko voly ty, avy amy boriboriko voly ty natao zegny. Za hiditra amin'ny resaka voly ty amizay zaho, satria marobe olo ny mpakana amy TikTok misy fa maharaka zay hoe voly, misy hoe namony mifamahatra, misarasara, tegna vomaty, tegna volony, tegna volonao izy ty, sa ino raha mitohizanao zay raha ty, raha ohatra ka nisy raha mitohizana azy ity voly ty? Tsisy, afaka magnano rendez-vous aminahy le tsy mino fa ty tegna volinahy izy ty, nasiksiky loko hely fo mampagnaovanova anazy, fa izy ty tegna volinahy. Fa ino mahatonga izy fifizé, bouclé comme ça? Misy ino traitement anaovanao azy? Traitement ataoko aminazy, ataoko amy tagnana fo, atao amy tagnana tsiraikiraiky magnano karaha an'io. Isan'andro izy ka fomba? Tsy isan'andro, non, une fois par mois fô za manao an'izay, fa tsy mety robaka mihitsy le boucle. Tsy mety robaka? Tsy mety Fa robaka. anao manasa volo isaka firy raha? Deux fois par mois. Deux fois par mois manasa volo. Misy produit manokana anasanao sa hoe mitovy shampoing zay hitanao? Tifitifi, non, misy produit manokana, satria le shampoing ampiasaiko a, za tsy mampiasa shampoing any vidina am'le supermarché regny, fa shampoing solide vita naturel. Anao tokony mamboatra izy sa? Aminay ary misy anazy. Aminareo ia? Ary Antaninarenina. Ino izy io fa zay efa mitady zaha zegny? Misy inona, complexe capillaire zay, tsara be, tsara be, tsy manimba volonao, tsy maina be le volonao rehefa manisa anazy. Shampoing Afaka maranao zay toerana mba afaka? Antaninarenina, akaiky ny pharmacie Métropole. Akaiky pharmacie Métropole? Ya. Ino anarany? Bio Leo Madagascar. Bio? Leo Madagascar. Bio Leo Madagascar. Misy produit rehetrarehetra mikasika volo rehetrarehetra. Tany taloha zany le volo tena ratsy, tena ratsy, fa za nanomboka nanao produit naturel manko, zao izy mba tsara be. Afaka mitsidiky Cindy amy mandeha amy page Cindy ao, jerevy le voloko hoe tamy 2015 sy 2000 amizao 2021, fa tena misy différence. Fa tiako fotominao kely izy, zahavanao boaka anao reo eto mandeha igny agnatiny. Igny agnatiny. Ah, d'accord, tsisy raha mampitotoy azy? Tsisy. Ok, d'accord. Tsisy mety. Fa i colorant zay sisany menamena reto? Ia, izy iny colorant permanent. Ah ok, d'accord. Ny afantaranao Cindy tena ity. Volo io. Ie, tsy le la mozika ndraiky mi-intéressé njare fa le voloko ndraiky. Bon, anao zegny tena fa zatra ko anao ty sans pas gêné, ohatra misy fotoanany hoe anao mamy tsy mila hontina sa? Non. Sa fihezinao Tsy izy rehefa mandry? Fiheziny izy rehefa mandry any, fa tsy tantin'le olo miaraka amin'ny tegna izy mipetapetaka amin'ny tarehiny any. Ny fiheziny atao anatin'ny Ia, foulard? Na atao anaty foulard tsy magnino, na avelanao karaha an'igny mba ataonao zay mba tsy magnelignely olo akaikinao, olo miaraka matory aminao. Ia, fa anao maraindraigny dia efa manomboka anazy izy. Donc zay fanasana volo dia volony tany fa colorant zay non permanent zay izy dia vita, ça va, tsisy menaka, tsisy ino. Maninona? Ia. Maninona? Ny fiteratera volonao zay. Non, ty ke mba sambany. Eh. Mba juste mba nitesta fotsiny aho nataoko an'ity colorant ty, fa volony Cindy an, ohatran'ny Tsisy meny andavanandro eny foana. Misy loko kely fotsiny, misy mèche kely fotsiny le tendroko, misy misy karaha jaune jaune io. Le jaune jaune tsy any. Ia, reny foana couleur. Ty zay mbola nagnano jus napetaka izy to. Ile mesimesy ny menamena sy ny tariny nanaovanao azy pompier? Tamin'ny 5 jours. Il y a 5 jours. D'accord. Fa anao tsy mampiasa carré fa zay anao tsy hoe milovalova amin'le volonao? Ndraikindraiky miova, magnisy perruque, magnano postiche. Ah ouais? Ia, mba magnano postiche indraindray. Fa anao tsara magnano lissage eto? Tsara, avy magnano za fa 2 ans zay tsara nagnano lissage. Misy ato manao fa tsy le manao magnano lissage? Satria le lissage a manimba volo be. Tena manimba volo le izy satria may be le volo dia simba. Taloha zany nahatonga an'le voloko tamin'ny 2015 zany, nahatonga an'le izy hoe manify be. Tena nanify be mihitsy le voloko tamin'ny 2015 zany, satria isan'andro anao misintona foana. Rehefa hitanao fa miovaova dia sintomiko. F'efa misy an-trano dia misintona foana. Zany nahatonga an'le izy. Dia amin'izao fa tsy dia misintom-bolo zany. Mampaniry volo be le mitazona volo ohatr'izao satria mafana ambany ao. De maniry be le izy. Bon, manakory fandraisanao zay remarque ataonao volonao zay ndraikindraiky? Satria marobe ndraindray olo réseaux sociaux reo mety anao andala hoe ah, mba raha koa volon-drako e, na volon-tsaiko magnangy. Manakory, tsy choqué anao na hoe hafahafa ndraikindraiky amizay zavatra remarque ataonao zay? Za koa ohatra zao le poste, ohatra izy le mibotsina be ohatra zao, jereva njare daholo olona rehetrarehetra anaovana lakely, jereva zareo ohatra hoe mpanastar ianao, ohatra ianao mpanastar, jereva njare daholo. De misy olona maromaro ndray manontany hoe tena volon-dry ve io? Ie, moa tena volo. De tsapain-jareo daholo le anatiny ao hoe convaincu zareo hoe tena volo izy. Fa misy sasany ndray le hoe tsy mavesatra ve le volonao io eo amin'ny lalana? Lehilahy manontany an'izay. Teny za tamin'zareo hoe tsy mavesatra, fa za choqué satria le zareo miteny hoe mavesatra be angamba ty poste izy de avesatra satria le naturel izy, de tsy mavesatra zany mihitsy. Za misy choqué indraindray satria miteny hoe iny ankanibotry aby, misy miteny an'izay, ankanibotry aby. Za tsy misy aloha. Voilà, satria fa zaza. Fa zato za sady fière fa maro vehivavy te hanana volo ohatran'ny Cindy. Za miteny zany eto. Bon, fa zay tsary tapatapahana. Une fois par an. Une fois par an manapaka? Presque mois d'octobre za manapaka. Manapaka zay tsisy tendrotendrony? Tendrotendrony fô, tendrotendrony fô. Karaha iny fô? Tendrotendrony karakaraha. D'accord. Karakaran'regny. Ok, mikarakara tarehy nataony fo sy mandeha magnatony salon ndraiky? Ia, mikarakara tarehy za. Tsy mikarakara tarehy hoe koa ihany manisa ohatra hoe ataon'ny vehivavy rehetrarehetra reny amizao. Manao fond de teint, manao. Fa nataoko foana manao io? Za tompony fa magnano ananjy le andavanandro. Tsy haiko hoe nefa misy hoe. Événement atao karaha zegny? Non, na événement za capable magnano nena raiky. Fa le hoe andeha anaty clip vao mandeha manatona an'le Stick by Fabiola na Vanessa, andeha Vanessa any. Vanessa Beauty. Ok, d'accord. Bon, iranao farany eo iny, zavatra tena resahan'le hira nivoaka tamin'ny herinandro iny zay hitantsika. Kasika vadiana. Ino antony koragna vadiana nefa anao mbola tsy akaiky vadiana, koragna anatin'ny sipasipa nefa koragna vadiana loatra? Ino antony? Satria boka izy mampirafy. Rafy izy, de antegna zany tsy raharahiana koa antegna anaty trano, de enjaka akivy be za, de hoe Efa mahatsapa zay sady Ah, efa mahatsapa, mahatsapa. Efa mahatsapa, efa mahatsapa, efa mahatsapa. Anao de sipasipanao, de sipanao anao antsony izy tsy mandray, de vonoa téléphone ohatr'izany, de mamoana kivy be le zany. Fa nanao an'le hira hoe za hiala titre anazy. Bon, misy inspiration niakatra nataonao ny hira iny sa hoe le mpiara-miasa koa ndraikindraiky hoe bon, misy hira nataontsika sa karakory? Le mpiara-miasa koa natao hoe ty mety aminao Cindy, ataoko karahan'zao ty, ataoko karahan'zao ty, zany nahatonga an'le izy na. Manakory fandraisan'ny faninao anao hatreto raha ny fijerinao tamin'ny hira zay fanavoakanao jiaby? Misy dia tsy maintsy misy dia, misy tsy dia, comme ka isan'andro e, tsy maintsy misy. Fa le tena tian'olona indrindra tam'le hira koa le faux ami teo, le faux ami iny tena tian'olona, fa misy olo lavitra miantso hoe ah, ty be fa zany. Bon, ketrikinao atoato ary fa misy raiky niboaka iny, fa rehefa miboaka iny olo mandiny koa iny koa boaka manaraka, misy teoetretigny atao sakosafa vita ao a eo ny fotoagna fotsiny atao. Mbola misy raiky ndraiky eritrereto koa boa, fa izy mbola tsy vita. Mbola tsy vita? Mbola tsy vita. Izy moa isaka anao libre foana anao magnano izy sa tsy de ataonao hoe karaha asa loatra izy? Ya, kakaran'zegny izy ka za libre fô magnano anazy, fa za ndraiky kakarazany ataoko asa koa izy, satria za matetiky be moaka clip par rapport amin'ny sasany. Tany famille-nareo ve nisy olo mampagnano la musique sa tsary misy fanao fô misy andro fotoana zavatra voalohany? Fa tsary misy angamba e, tsy tadidiko. Na za manao tagny mba nahay nitenitendry accordéon na nitendry batère? Tsisy. Efa anao fô manao koa fandraisana famille-nareo hoe nagnano la musique anao? Faly fô zareo. Faly karakory? Ino Faly hoe fiseho faliana zay karakory? Hoe faly e. Eh, ravoravo zay. Fa le izy io e, falifaly zareo, fa ao zany teny aminazy hoe ohatr'izao le prix, de raha ohatra hoe ray aman-dreny tantaraka zay izy, tena hoe kivy be le amle vola lany. Bon, efa ny olona miaraka aminao zegny, ny copain-nao hoe tsy. Manana olana aminao niditra ny sehatra lamoziky? Tsy manana olana izy ka, mais fa za ihany paye le raha clip rehetrarehetra, za ihany paye anazy. Satria anao Tsisy idina. Tsisy idea satria anao te hiditra aminazy. Dia Satria za te hiditra aminazy, dia izy hoe anao magnano an'io izy nefa anao tsy misy raha azo. Zany tena aminazy, dia za foana midépense rehetrarehetra. Fa anao mieritreritra manao spectacle na Un jour, oui, bien sûr. Fa koa misy olo zao tena misy spectacle tian'olo atao, mba hiaraka aminao magnano guest kely anao, mba magnano telotelo hevitra io efa magnano. Fa reny za fa magnano. Hatreto anao efa mitady olo andeha hagnano plus manager sa tsindry? Mbola tsisy. Mitady sa mbola miandro fotoana? Za tsy mitady. Koa misy magnatony ke? Za ndraiky miresy kontagna raha misy magnatony. Fa za ndraiky tsy mitady. Ino antony ino tsy mitady? Tsy haiko ino raha tsy. Sa mbola tsy ilainao amizao fotoana zao le raha io sa manao akory? Ke zay fognanao tonga de tsisy anao amin'io de mamoaka lamoziky, tokony hagnano taratasy izy seriky hagnano, tokony hagnano zao jiaby zay raha mety ilanao izy gérer anatinao ohatra ka avy fotoana zay raha zay. Zegny. Eh. Tsy. Mbola tsy endriky. Mbola tsy endriky. Bon, raha resaka sakafo, ino raha tena tianao hany? Ah. Tiako hany? Vary. Vary laoka. Vary miaraka amin'ny angivy sy akoho gasy. Atao Miaraka mazava. amin'ny malao aro mazava. Zegny tena tianao? Zegny tena tiako amin'ny sakafo jiaby. Tiako be igny. Atao Atao fandrahoana mino e? Gasigasy. Gasigasy igny tiako anazy satria zao. Bon, raha ohatra ka ny sakafo de restaurant luxe be regny sy ny tariny, ino koa ny quatre ino zavatra safidinao ankoatra toerana tsisy mazava ny angivinao iny? Côte de bœuf. Mbola miaraka amin'ny vary foana. D'accord. Rehefa tany tsisy vary moa zany tsy micommande vary. Ndraiky za mbola mitady tous les moyens mazahoako i vary. Mbola hitanao? Dia mangataka amin'ny perso amin'ny Ndreo vary personnel any izy vary. Bon, anao zay manana tany fidirana lafo manokana, boutique karaha zany, sa hoe mahita amina fripy anao na boutique andalana efa mahita tianao fa mividy sa safidy? Dia amin'ny Facebook. Ndraiky amin'ny Facebook ao misy tiako na commande. Ty tiako e, dia tiako. Le fripy mahalana mihinana fripy. Tsy de mandeha toerana misy fripy bakany. Sady za tsisy fotoagna mihitsy, tsisy fotoagna mihitsy andeha trieko an'le fripy na izy ambony agny. Sady za mailo be amin'ny surtout Analakely io. Grave be. Dia tsy de manao fripy be zany Cindy e. D'accord. Fa manao ihany. Manao ihany fa tsy de matetiky loatra. D'accord. Bon, raha amin'ny artiste atsika gasy eto, misy artiste tena tianao? Hafa hoe artiste zay tena artiste préféré? Lahy na vavy, ary vazaha na gasy na tianao? Za mbola andinika izy io tena tiako. No, misy artiste fifandraisana. Amina vokony viavy jiaby mpanakanto presque tiako jiaby. Fa le tegna tiana Tena fa miboaka faninazy no magnaraka azy fa miboaka ndraiky ah mba mihira ihany edy. Anna Harona Fadila raha tiako. Ke izy koa magnano fivavahana baka. Ia, efa niova boka zaho. Efa mba magnano fivavahana izy. Non, fa tsy na dia hirana fivavahana fa tsy haiko. Tsy haiko eky. Fa iny Fadila. Ia anazy tena tianao tamin'ny fotoana. Ia, tamin'ny fotoanany. Fa amizao iza ity? Tence Mena. Tence Mena. Tiako Tence Mena. Voilà. Za aloha manontany anao hoe nagnino tiako ny anjera. D'accord. Ia, misy olo zay nanontany, misy vava zay nanontany hoe Ah. amin'ny ahoana amin'ny anjera mbola kisa na ino ty maratra kely. Accident voiture après tany Majunga. Combien? Tamin'ny mois de janvier. Janvier teto vetivety? Ia, tamin'ny mois de janvier tsy ela iny. Za take Dilamanja e. Nisy ny raha ty e. Ratsy. Ok. Ia. Ok, d'accord. Inona ary ny mba hafatra mba tianao ampitaina amin'olo zay efa mankafy anao sy izay mbola tsy mahafantatranao fa niasa ambany mahita anao? Ah. Raha ohatra tsy mahay zaho, araha zaho amin'ny page na Cindy na amin'ny Facebook Cindy Marie. Zaho tsy TikTok manao koa. Na amy TikTok koa afaka mandeha. TikTok ty mety koragnina raha agnatin'ny Io juste. Afaka mandefa message, afaka mandeha rehetrarehetra, mety tsara ao amy TikTok. Ah, mahita dalàna tsara nareo mandeha amy TikTok. Amy TikTok io mahita azy. Mahita azy, mahita dalàna tsara. Ok, d'accord. Yeah. Magnino ohatra hivoaka ankoatra ny araiky niboaka io, mbola podiko fô izy igny, mety mois de ino antsika ahita raha vaovao koa, satria matetetika moa mivoaka raha. Izy mbola tonga. Izy tsika zao ty mois de mars, Mois de- avril, mai, juin. Mois de mars, avril, mai, mety mois de juillet ngamba. Juillet miboaka hafa koa, tsy ala loatra zay fa te hita raha magnaraka koa. Yeah. Mety ho salegy ino mety. Non, mbola mitokitok le zao foana le vao navoako io. Bon, afatra fampifandaharana fotsiny, afatra fampifandaharana. Merci nareo nagnaraka fandaharana toera zegny, de za ndraiky magnasa anareo magnaraka za amy Cindy Mariel, de tsy andisy fanantenana anareo zaho araha za jusqu'à farany, de merci nareo, de bye bye. Ok. Mankasitraka mankateligny Cindy zay mpanakanto zay voasongotra sy anana lazany ato, dia raha nareo nagny amin'ny page amin'ny TikTok na page Facebook nazy na compte Facebook ahitantsika azy aby ato. Misy zavatra navoakany tamin'ny herinandro teo igny, dia tsy ditsika agny ary hitantsika tamin'ny voalohany fandaharana teo koa izay zavatra izay novokariny zay. Mankasitraka mankateligny Cindy, dia mirary soa azy antsika ho hiakatra amin'ny ambony indrindra, anana lazany tonga avo ny lazany ty Madagasikara antsika ty, fa mametraka veloma mandra-pitafanareo e amin'ny herigny agny hitondra artiste hafa sy olo manana lazany koa izay mety ankafizintsika agny amin'ny tokantrano tsiraikaraiky agny. Veloma mandra-pihaonan'izay amin'ny magnaraka indray.